Izay no mahakasika an'iny fa nanatanteraka fivoriana ireo mpivarotra eo anivon'ny tsenan'ny Pochard, androany sy nanamafy izy ireo tao anatin'izany fivoriana izany fa tsy ankasitrahany ny fanatanterahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena dia ny anitarana ny lalana miazo an'ny sorano satria tokoa mantsy dia voakasika ao anatin'izany ny tsenan'ny Pochard tsy maintsy mihisaka ny tamboho ao anatin'ny tsena tsy ankasitrahany izy ireo ny fanatanterahana izany araka izao fanazavana izao. Tsy tokony hikitika ny mpivarotra manara-dalàna ny fitondram-panjakana satria ny mpivarotra amoron-dalana aza dia mbola tsy ahitam-bahaolana raha ny nambaran'ireo mpivarotra etsy amin'ny tsenan'ny Pochard. Tsy hanaiky hatramin'ny farany ny fanakisanana ny tamboho izay ampiaina ny toeram-pivarotana eny amin'ny Pochard ireo mpivarotra. Manohitra ihany koa ny fandaharana asa izay tanterahany ny kominatan'arivo renivohitra koa izy ireo. Tsisy zavatra ifampiresahana sy fandamina zany mihitsy raha ohatra ka mbola mieritreritra mikitikitika an'ity Pochard ity. Tsy azonao ifampiresahana zay a ary tsy azonao kitikitihana zay dia atreto aloha zany a dia miangavy antsika mianakavy satria efa andohalitra ny rambary sosanaty ka misy ny kopitsoroka zay moa nanamafy tsara mihitsy hoe raha olo-kendra anareo a reny mpivarotra amoron-dalana itadiavana hevitra. Iankina ny fiainan'izy ireo ny fivarotana ary mamelona fianakaviana aman'arivo ny tsenan'ny Pochard. Ny fanatanterahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena, ny fanamboaran-dalana izay mahavoakitika ny Pochard dia manohitoina ny fiainan'olona maro hiatrahan'ireo mpivarotra. Izay izay efa atao hoe ny aina nandritra ny 20 taona tato mitsoy mihitsy ary tsy manaiky ny fidirana ity tseny ity satria ity tseny ity dia zao tsy hoe reto olona atao hoe voalaza fa dimy arivo irety ihany ny velomina ity fa manerana Madagasikara dia olona ataotsika hoe amanetsiny ho zany zany a dia tsy tokony kitihana mihitsy ity fa raha misy fikitihana hoe tokony atao zany a dia alao ho any amin'ny tsaiko hoe izay efa olana afo no atao fa ty tsy tokony kitihana mihitsy. Araka ny fanazavana dia nomeny ny fiadidian'ny repoblika iray volana ireo mpivarotra eo amin'ny Pochard ifampidiniana izay nanomboka androany nefa tapaka manana nandritra ny fivoriana izay nitanterahana androany fa tsy hanaiky hatramin'ny farany izy ireo.